Ny distrika Anambanja no nisantatra ny taom-piotazana lavanila maitso 2024 malelatsinainy. Raha antsikaritra teny amin'ny tsenan'ny komina Ambanivohitra Ambalaonko, distrika Anambanja faritra Diana nefa dia tonga teny an-toerana fotsiny ihany ireo mpanangom-bokatra sy ireo mpividy ary nody avy eo fa tsy mbola nividy. Araka ny loharanom-baovao dia 9,7 no vidiny iray kilao amin'ny lavanila maitso naroson'ireo tantsapam-boly raha toa ka 5,7 no fetra-mibidy farany ambany no tinapaky ny fanjakana. Orian Diana, ny faritra Sofia no anokatra ny taom-piotazan'ny lavanila ny 20 Mey ho avy izao. Manaraka azy avy eo ny faritra Anosy, Atsinanana, Atsimo Atsinanana, Vatovavy, Sava ary Analanjirofo. Amin'ny 7 volana Jolay no isokatra ny taom-piotazana amin'ny ireto faritra roa ireto. Ho an'ny faritra Alaotra Mangoro kosa dia tsy isokatra raha tsy any amin'ny 7 volana Jolay ihany. Nahitana fienana ny vidin'ny vary akotry amin'izao fotoana izao raha mita ny tamin'ny taondasy any amin'ny faritra Alaotra izay anisan'ny sombotry Madagasikara. Raha toa ka manodidina ny 200 ariary ny vidin'ny farany ambany ny iray kilao tamin'ny herintaona 100 ariary hatramin'ny 500 ariary kosa izany amin'izao fotoana izao araka ny loharanom-baovao any an-toerana. Anisan'ny mahatonga izao fidinan'ny vidin'ny vary akotry izao ny avitian'ireo mpanangom-bokatra avy amin'ny faritra hafa tonga any Alaotra. Tratra aoriana ihany koa ny taom-pambolena vao nanomboka ny tany amin'ny faritra Alaotra izay efa miditra tsikelikely amin'ny fararano avokoa ny tantsa amin'izao. Nambaran'ny Ministeran'ny Rano ny fahadiovana sy ny fidiovana fa lavapiringa miisa 7.4 tapitrisa no tokony ahorina eto Madagasikara ka mampiasa azy mivantana miisa 2 tapitrisa no voakasika izany. Araka ny fanadihadiana dia 7,900 tapitrisa ariary isan-taona no vola lany ateraky ny tsy fahampian'ny fotodrafitrasa fidiovana ka mahatonga ny fangerena ankalamanjana ary miteraka aretina maro. Nampitombo ny filana ny fahasimban'ireo fotodrafitrasa fanadiovana sy fidiovana tao aorian'ireo rivodoza ny fanesy ny fiatomboany ity taona ity raha ny tatitra nataon'ny Cléonie Mandimbisoa, tompon'andraikitra ao amin'ny Ministeran'ny Rano, ny fanadiovana sy ny fidiovana. Tsy dia mahasarika mpandraraha nefa ity sehatra ity noho ny tsy fahafahan'ny malagasy isitraka ireo toeram-pivoahana manara-penitra noho ny tsy fisian'ireo fitaovana sy akora fampiasa ary noho ny fahefa-mividy ambany dia ambany. Nisy araka izany ny fikaonan-doha naharitra 2 andro izay nandraisan'ny solotenan'ny UNICEF ny fitotram-panjakana anjara ary nanasana ireo mpandraraha tsy miankina hitadiavana vahaolana. Tanjona tamin'izany ametrahana fomba fiasa ahafahan'ny sehatra tsy miankina mandray anjara. Tosika arabola sy ny akony ezaka no andrasana amin'ireo mpandraraha tsy miankina mba hamaritana ny volavolan-dalàna mifandraika amin'ny fanatsarana, ny fanadiovana sy ny fidiovana.